Autostore à l'Arby vous présente Mécamag. Miarabe! Androany sika dia anaraka indray ny andiany fadimy eo amin'ny ho fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara ny taranja enduro izay nokarakaran'ny club BMC na ny Bira Moto Club izay notontosaina tany Antsirabe. Ity andiany ity izay lalao mialohan'ny farany amin'ity taopilalaovana 2024 ity. Fa mialohan'izay aloha dia anaraka andresadresaka tamin'ireo mpanamory kartina vitsivitsy isika izay eo andalam-pikarakarana ny Grand Trophée tsy ho ela intsony. Ity lalao ity izay famaranana ny taopilalaovana 2024 ny taranja gardine koa manarafinaritra ary e! Salut Nathan. Salut. Content de t'avoir pour cette première émission. Dis-moi, première question Nathan. Qu'est-ce que tu ressens après ce premier titre? Après ce premier titre, je sens la bonne humeur. Je sens que mon cœur veut que je continue à être comme ça, avoir l'image pour montrer à tout le monde ce que moi et tout le monde peut faire pour encourager des gens, des amateurs ou des pros pour venir ici. Je suis plus jeune, oui. J'ai commencé le kart en 2009. J'avais l'âge de 3 ans. J'ai commencé avec les cartes, les locations comme les autres, les amateurs. Et après, j'ai aimé. Mon père a essayé de trouver des moyens pour que je conduise des vraies cartes pour les professionnels et ça m'a donné à ce niveau-là pour 2019. Parle-moi de ton kart Nathan, parce que en regardant ton kart derrière nous, je pense que c'est une très bonne machine. Ouais, c'est une très bonne machine, c'est une marque allemande, Mark One. C'est original. Ici, Mark One, ils utilisent des méthodes à leur manière pour donner d'une puissance, l'esthétisme et tout. Salut Mamke. Salut Marc. En forme? Yeah. Anomana trophée Marc ahoana zany manomana trophée zany. Inona ny entraînement mba tena ataony Marc zany anomanana an'io? Mila mizatra amin'le piste fotsiny dia mitady réglage. Dia sinon mila miezaka mantana tsara amin'le endurance fa satria sûrement mety lavalava le tour amin'ity trophée ity. Inona zao ny carte Marc mba afaka azavay Marc kely ve hoe ino ty machine anao ty année firy izy ohatry zany? Ity zany Praga Dragon FO2 de 2018. Ity zany tena le ngamba ty ngamba raison avy any Praga. Ty mihitsy zao modèle farany amin'ny Praga. Des moteurs Rotax 125cc. Junior? Junior. Projet an'ny Marc sy ny team Marc zany amin'ny saison 2020 mbola anao kartina ihany Marc? Mbola anohy kartina fa hiakatra catégorie, hiakatra miaraka amin'ny élite dia hiova machine zany dia avy eo ny objectif anay zany dia mizatra amin'ny élite dia avy eo amin'ny saison 2021 zany miady championnat amin'izay. Merci Marc. Merci.
Eric. Salut Rin. Bonjour. Faly miarabanareo Roland amity émission carte marque ty. Samby antsika manao an'izany émission zany eto amin'ny carte iny. Dia faly mahita anareo Roland hita. Nareo Roland reo moa zany zao samy manana réglage ve sa amin'ny maha team anareo mitovy réglage ve nareo rehefa manao course? Ny vazako anazy angamba ny tena tsy mitovy mihitsy satria mety hoe izy zany arakaraky ny conduite ny tsirairay fomba fidirana sy fivoahana virage. Zany hoe ny fomba hidirako virage ny zone de freinage tsy zone de freinage numérique mihitsy dia zay no mahasamy hafa an'ilay izy dia samy manana pignon any ampiasaina. Moa koa vu hoe za catégorie max moa izy Evo dia tena tsisy hidirana mihitsy ilay izy matetika. Nenay moa zany team somary hoe team machine voaingana no forona zany hoe zahay dia samy mbola maka expérience daholo ka ny partage nenay no tena mikoatra. Zany hoe zay réglage ataoko dia tantaraiko amrina hoe ohatran'izao lesy ny ataon'ilay kako ataoko amin'ity réglage ity dia azakaraka izy ihany hoe anova réglage izy par rapport amin'izay teneniko izay sa hoe hotazomy ihany anazy. Moa koa nge réglage temps ihany no mikoate rehefa mihodina eo ny fotoana foana hoe aingakaingana iny réglage iny dia iny tazominao anao iny réglage fa afaka partagena ilay izy fa tsy voatery ety amin'ny conduite indrina ny réglageko. Inona projet ny tsy haiko na team machine 2020 mbola huit avy ny team machine mbola hivoatra avy ny team machine sa anahoana izy amin'ny 2020? Ny team machine mbola eo foana izay amin'ny herintaona mbola ilalao izay vonona ny ilalao foana. Ny objectif angambany dia satria tamin'ity taona ity tsy azonay ny championnat de Madagascar, tsy azon'ny team anay moa zany fa zay zany ny plan amin'ny saison manaraka hoe azon'ny ray amin'ny ao anatin'ny équipe anay ny championnat de Madagascar. Notontosana ny alahady lasa teo izany hoe ny alahady 10 volana novambra tao Antsirabe ny andian'ny fahadimy eo amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara ny taranja motocross enduro 2019. Ity andiany ity no lalao mialohan'ny farany amin'ity top ilalaovana ity ka ny club BMC na ny Bira Motoclub no nikarakara izany. Neuvième X Country, io no anarana nampitondray ny mpikarakara ity hetsika iray ity ka tao amin'ny colline Divohitra tao Antsirabe no nilalaovana izany ary mirefy 4 kilometatra teo ny alavirany. Tena nanao izay nilety rehetra ny mpikarakara tamin'ny tracé ny lalana satria dia teknika be ary mila gestion be ihany koa ny filalaovana izany. Raha ny teo amin'ny fizotra ny lalao indray ary amin'ny maha-enduro azy dia azakazaka nandritry ny 2 ora sasany tsy ankiato no natao tamin'io lalana io ary tsy nampitovy azy amin'ny enduro hafa dia tsy misy temps de pause ary tsy misy fiovan'ny mpanamory fa pilote iray no mitondra ny moto iray. Mafy izany lalao izany ho an'ireto mpandray anjara ireto.
vao maraina dia efa saika vonina avokoa ireo mpifaninana rehetra ny vizity teknika no tsy andrina izy ireo mba hanaovany ny andrana ny lalana na tratra 7 ireo tonga ny soratra anarina tamin'ity lalao ity ka nizara ho sokajy maromaro izany dia ny junior ny sokajy féminine izay nahitana mpandray anjara iray ny sokajy 85cc ny vétéran 1 sy ny vétéran 2 tamin'ny 12 orana nanomboka ny départ voalohany izany hoe ireo junior sy vétéran ary 20 minitra tsy avy tany lalao izay vao nandeha ireo sokajy 85cc vao nanomboka ny départ dia nafana sahady ny lalao ka andeha ary hojerevantsika ireo vokatra isa-tsokajiny araka ny efa voalaza teo dia tokana ihany ny tao amin'ny sokajy féminine tsy izy izany fa ilala izay team Husqvarna nizotra ny lamina izy tamin'ity lalao ity efa ela ny tsy nandray guidon ny tanany ary mbola nizatra kely indray teto aloha e ho an'ny kategoria junior indray dia miisa enina izy ireo no tonga hatramin'ny farany ka i Florian no nitondra ny BHR laharana 100 no teo amin'ny voalohany ity mpanamory ity dia anisany noreharehan'ny taranja motocross raha ny zavatra nataony nandritry ny lalao satria dia tsy natahotra ny fampitana amin'ireo efa sangana ka teo amin'ny classement général izy dia nipetraka teo amin'ny laharana 7 Manonga midotro, c'est très difficile. C'était très physique, mais c'est un joli environnement, c'était joli. Donc on s'est quand même bien amusé et tout ça. Mais c'était fatigant quoi. Très racabé. Un tracé assez long et très physique aussi parce que comme j'ai dit, ça descend, ça monte, ça descend, ça monte des... Très racabé. Désolé. Je tiens à remercier Patrick No Limit en premier parce que c'est lui l'organisateur. Ensuite tous les autres sponsors et en particulier mon sponsor BHR et Mecha Motors qui me permettent d'être présent à chaque course d'enduro. Donc voilà, remerciements à eux et félicitations pour la course, c'était bien organisé. Il n'y a pas eu de problème dans les horaires, c'était bien. Voilà. narahany Lombardo teo amin'ny laharana faharoa izay nitondra ny KTM ary fahaenina izy teo amin'ny classement général. Marco izay team Husqvarna nitondra ny laharana fahasivy amby 50 no teo amin'ny laharana fahatelo ho an'ny sokajy junior. Tsy nanao ambany zavatra ny lalao i Marco fa dia niataky avy hatrany izy na dia mafy taminy azy zany ary teo amin'ny laharana fahafitony général no nitoerany tamin'ny farany.
nanaraka ny marco teo amin'ny laharana faha-efatra ary ho an'ny sokajy junior dia Iaron ilay mpanamory nitondra ny laharana faha-raika amby roapolo. Tsy nilavolefina izy tamin'ny hamafin'ny lalana fa nanao izay vitany ary tsy lavitra tamin'ny marco izy tamin'ny général fa teo amin'ny 9e place, izany hoe tao amin'ny tour telo teo izany no nandaozany marco azy. Mathieu kosa ilay mpanamory nitondra ny laharana 350 no nanaraka ny Iaron tamin'ilay Husqvarna teo ary eo amin'ny laharana faha-5 sokajy junior hatrany no nisy azy. Na izany aza dia latsaka kely ny tory-vitany ka nametraka azy eo amin'ny laharana faha-410 ho an'ny classement général. Namarina izany sokajy junior izany dia i David izay nitondra ny laharana faha-350. Mafy an'ireto junior ireto ity lalao ity, na izany aza dia mbola teo amin'ny 20e général no nisy an'i David teto. Motostore à l'Arby, la ligne complète pour tout type d'achat de moto. Un espace de 2 ateliers de SAV, un large panel d'équipements et d'accessoires s'offre à vous. Distributeur dans toute l'île des marques Husqvarna, Sim, CF Moto et BMW. Motostore est représenté par 8 points de vente. Venez visiter notre showroom à l'Arby. Motostore, l'univers des motards à Madagascar. Izany lalao an'ny sokajy junior fa eo amin'ny sokajy 85cc indray dia 4 izy ireo no nandray anjara ary 3 kosa ny tonga hatramin'ny farany. I Jeremy laharana faha-1 amby 30 no teo amin'ny laharana voalohany. Na dia 5 minitra ihany aza ireto 85cc ireto no nanao ny départ dia mafy ho azy ireo izany. Nefa na izany azy dia mbola maro ireo mpanamory lehibe mbola tao aorinany ary tany amin'ny laharana faha-3 amby 20 ny général izy teto. Iondi kosa ny teo amin'ny lalana faha-2. Tsy nahalavitra be tamin'ny Jeremy izy teto ka mpanamory roa no nanelanelana azy roalahy. Izany hoe tany amin'ny 26e teo amin'ny classement général izany no nisy azy. Namarina izany sokajy 85cc izany dia i Gino, Team Husqvarna, izy ihany koa no namarana ny général teto. Raha fehezina aloha ny lalao ho an'ny sokajy junior 85cc dia nanalazo no tena natao tao
ary niezaka nanao izay avy tanany lalao avokoa ny rehetra na izany azy dia maro ireo izay nanao abandon noho ny avizanana sy ny olana mekanika ka tsy afaka nanohy ny lalao intsony. Ho an'ny squads vétéran kosindray ara-dia mizara roa dia ao ny vétéran 1 sy ny vétéran 2 ka ho jerevantsika araloha ny vétéran 2 izay nahitana mpandray anjara enina izy ireo ihany koa no tonga tamin'ny arrivé final. I Nicolas laharana fahatelopolo team Husqvarna trano no teo amin'ny laharana voalohany. Mitandrina mafy ity mpanamory ity fa sarotra ny lalana. Narahany Paolo mbola nitondra ny Husqvarna ihany koa. Nitazona hatramin'ny faran'ny rythme ity mpanamory ity ka izao nitoetra eo amin'ny laharana faharoa ny vétéran 2 izao ary teo amin'ny 15e place kosa no nisy azy amin'ny classement général. Nanaraka fahatelo tao aorianan'ny Paolo i Carnesis laharana fahadimy-dimampolo. Mitovy lalao izy ireo ka toroto teo no elanelana teo amin'ny Paolo. Fanfan kosa izay mpanamory nitondra ny Sherco no teo amin'ny laharana faha-efatra. Ny fanetiety kely ny elanelana teo amin'ireto telo voalohany ireto ary ny fanakaiky be ihany koa ny laharana teo amin'ny classement général. Teo amin'ny laharana fahadimy dia i Charles ary narahany Bad Boy teo amin'ny laharana fahaenina. Ity mpanamory ity izay nandamina fa tsy nikoropaka nandritry ny lalao. Na izany aza dia somary mafimafy ho azy ny tracé izay natao.
ho an'ny vétéran ainkosyndray ara dia telo izy ireo no tonga hatramin'ny farany ka itsitsy nanamory ny sherko no teo amin'ny larana voalohany ity farany ihany koa izay filohan'ny FMAM na ny fédération malgache du motocyclisme no sady mpandray anjara ihany koa mahery ny lehilahy ka teo amin'ny deuxième temps général izy rehefa avy nanao combat be sy spectacle ho an'ny mpankafy voalohany tegna maloha misaotra ny mpikarakara fa nafinaritra le kilalao ohatrany tsisy naratra aloha raha mifahalalako anazy mafy dia mafy ny circuit amin'ity be da be mihitsy ny hitako ny abandonne sady na le izy ara techniquement tena sarotra be fa mafinaritra aloha fa tanteraka soma tsara tsisy nanenina ny spécificité an'ity toerana ity zany somary be tendrombohitra be dia miaka-medina foana dia physiquement tena hitako hoe be da be ny sahirana be da be ny hitako mijanona eny an-dalana satria tsisy fotoana kanaina mihitsy le izy dia be da be no mijanona zay ny tena hitako mafy tamin'ity fa en tout cas aloha le toerana mafinaritra misy azo azo tena nafinaritra misaotra natsira be mafy ny lalao au départ sarosarotra kely foana satria le lalana koa indraindray somary teritery ny mpandray anjara raha tsy diso teo 38 dia ohatran'ny mafimafy kely le misisisika indraindray rehefa indrindrindrindra eny amin'le toerana hoe misy menjera dia le voabahana fa bon mafy ny mpilalao be da be ny tao aloha tao i Mathiasy tena nanao zavatra tsara izy mafinaritra respecté tsara daholo ny timine nafinaritra be ny consigne koa ny passe tsara daholo ny toerana nisy an'ny ambulance sotrako hitako nety tsara ho anao manokana totosa soma tsara ny kilalao androany Patrick No Limite mitondra ny Husqvarna kosa no nanaraka azy ary teo amin'ny lalana faharoan'ny vétéran 1 izy zany ity mpanamory ity izay mpikarakara an'ity hetsika ity no sady ihany koa mpandray anjara tamin'ny lalao na dia zareo amin'ny BMC aza no nanao ny tracé dia nitovy tamin'ireo mpilalao hafa ihany izy reto satria tsy nahazo ilalaovana mialohan'ny tena fifaninanana ny tracé ary eo amin'ny 8e général izy tamin'ity X country ity ny atriana lalao mafimafy ihany fa somary sarotsarotra le tracé le circuit zany teknika be sady tena nandreraka be namizana be fa nafinaritra le izy ny tena sarotra tao le monté tato ihany zany no rehefa tena nandehana le moto be dia be le izy dia niova be ny etahan'le lalana fa na izany ara mba afaka nanampy ny mpijery dia mba tsy dia nanina ihany le izy Tarzan kosa ilay mpanamory larina fahatelo no teo amin'ny 3e place ny vétéran 1 tao amin'ny 5 minitra tsy ataperan lalao
ity farany noho nyzany nanoho ny fianjerana izay nahazo azy ka tsy afaka nanohy ny lalao intsony na izany aza dia mbola 24e position izy tamin'ny classement général. Izay alohany amin'iny fa teo amin'ny kategoria 2 kosa indray dia roa izy ireo no tonga hatramin'ny farany ka i Ben larana fahafito amby 30 no teo amin'ny larana voalohany ary faharoa amby 10 kosa izy raha ny vokatra général no jerena. Izay narahany Fayaz nitondra ny moto larana faha-10 ary faha-9 kosa ny toerana nisy azy raha classement général hatrany no jerena. Teo amin'ny kategoria 1 indray nanjaka ny Honda ny voalohany ary mbola nanjakany ihany koa ny champion teto tsy izy izany fa i Mathias. Nanjaka tokana ny Andrarezina fa tsy tao ny Adva na izany aza dia mafy ho azy ihany nanao iny 2h30 tsy ankiato iny ka ny vokatra tsara no nomeny antsika teto niaraka tamin'ny spectacle be no omeny ho an'ny mpijery. Alors déjà pour parler du terrain, c'était un très beau circuit, très technique, il y avait beaucoup de descentes, beaucoup de montées, du dévers, mais ça va, c'était sympa, je me suis fait plaisir. Je suis parti dans mon rythme, j'ai pas vraiment stressé, j'ai gardé mon allure et puis ça a suffi pour mener la tête de course et puis voilà. Tout s'est bien déroulé, les organisateurs se sont tenus au programme, là on a terminé dans les temps. Merci à Patrick No Limit, au Bira Moto Club, aux organisateurs, c'était top. La prochaine manche est le 24, dans 2 semaines. On va continuer à se préparer pour pouvoir faire le même résultat. Jonas no tao amin'ny larana faharoa ity mpanamory ity izay nitondra Husqvarna larana faharoa amby 20 moto nentiny nafana ny lalao ary tany amin'ny larana faha-10 ny classement général no nitoerany tamin'ny finale. Randy kosa no nanakatona ny top 10 ho an'ny général ary mbola izy ihany koa no nanakatona ny top 3 ny catégorie 1. Karakara tamin'ity 9e X-Country ity izay natao tao Antsirabe.
na dia tsy mora zany nanao zavatra dia tsy maintsy misy kely foana ny lesoka kely eny an-dalana eny kanefa mbola afaka harenina tsara zany ary manome fotoana antsika sahady indray ny BMC na ny Bira Moto Club amin'ny 420 ny volana izao amin'ny MX Country Motocross. Teo amin'ny lafiny fikarakarana afa-po tanteraka satria tonga maro be mpijery, tonga maro be ny mpandray anjara, tonga maro nareo mpanao gazety saorana nareo sady le izy dia saorana ny mpandray anjara be dia be satria na dia teo ara le amafimafiny le tracé zany dia tsisy ny alan-darana fa mba niezaka nandray anjara daholo dia mamerina fisaorana. Toy ny fandaharam-potoana afaka 2 herinandro zany hoe amin'ny 24 novembre dia verina ty daholo indray ny mpanao moto rehetrarehetra misy mansana championnat na cross indray io cross izay atao ery Andohasabe dia an'indray fotoanantsika zany afaka 2 herinandro. Mialohan'ny tena hisarahana ary dia indreto misy sary tsy ankitelitely kely tamin'ity lalao ity manarafinaritra ary e. Mankasitraka antsika rehetra ary na fotoana niaraka taminay tao anatin'ity Mekamag ity ary manome fotoananao ho amin'ny herinan'io toy izao indray iresakantsika ny andiany fahenina eo amin'ny ho fiadinany tompon-dakan'i Madagasikara ny taranja slalom. Mandra-piona tompoko. ID Moteur sur la route d'Ic vous a présenté Mekamag.